Raha vamaina ny andro voalohany tena ny lavanila tao nosy be, tsy nisy ny mpivarotra ary tsy nisy ny mpividy. Lavanila maintso izay noferana ho 5,700 ariary ny vidiny ray kilao. Araka ny tatitry ministeran'ny varotra manoloana izany dia entitra ny fanaramaso ataon'ny governoran'ny faritra Diana amin'ireo mini mividy mora ny lavanila. Mandika io fanapahan-kevitra io. Fokontany enina ao anatin'ny kaominina andrenivohitra nosy be no misy ny tsena ny lavanila isan-taona. Ny fambolena lavanila izay anisan'ny fotom-piveloman'ireo mponina any amin'ny faritra avaratry ny nosy iny. Nankivy ireo mponina tany an-toerana nefa ny tsy fahatanterahany ny fivarotana lavanila omaly izay andro voalohany nanombohana izany tao Anjiambe. Raha vamaina ny tsena, tsy nisy ny mpivarotra ary tsy nisy ihany koa ny mpividy. Raha tsy ahivina dia noferan'ny fanjakana 5,700 ariary ny vidiny iray kilao amin'ny lavanila maintso. Io vidiny io izay tsy nahatapa-kevitra ireo mpamboly na ireo mpividy lavanila tany an-toerana. Nanao fanentanana mahakasika izany teo anivon'ny governora ny faritra Diana. Hoentitra ho izy ny sazy ampiarina ho an'ireo mini mahasamy vidy mora ny lavanila. Ny fitondram-panjakana kosa ho an'izay minia andeha hagnababo ny vahoaka, andeha hagnanotsinotsino ny fanapahan-kevitra izay andraisin'ny fitondram-panjakana dia andray fepetra faran'izay henjagna ho an'izay minia manao an'izay ka ho saziny ary sazy enjagna mety afara amin'ny retrait ny agrément d'exportation ho an'izay mpandraraha izay minia mividy lavany amin'ny vidiny ambany. Omaly 5,000 meka hatramin'ny 8,000 meo avy izao no fepotoana voatondro anatanterahana ny tsena ny lavanila ao Nosy Be. Tsy tanteraka ny omaly noho ny resaka vidiny hatrany. Andrasan'ireo mponina ao Nosy Be araka izany, nisy ny vahaolana mikasika ity fivarotana lavanila ity mba samy hisitraka araka ny tokony ho izy avokoa na ireo mpamboly na ireo mpividy.